Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Magazeti kana wachani zaima na rakani buka hila kwa dumada taskara mnizo kutu msao almanasa na wapana zana na rakai tifana jati na iti mamaratale na miti tikiasa mnyafo mnikoje du gouvernance du développement institutionnel 2 na PGD 2 Ratukuna mifaranti fula na wabushta iti mifaranti sante tikiasa isanti ya na asfana la vantona tekulan ni PGD 2 Amin'ny ankapobeny azo lazaina ho mahafa-po ny vokatra avy amin'ny tetikasa ity na dia tanjona telo amin'ireo efatra ambin'ny folo mifaritana aza no tsitratra manome fanampim-panazavana mankasika an'izay mitalen'ny tetikasa Rabera Serge teo moa zany a fito ambin'ny folo misy an'ireo ataoko hoe indicateur tokony tratrarina zany tao anatin'ny tetikasa ny eritreritra aloha zany faran'ny volana aogositra zao dia efatra ambin'ny folo no tratra isy anakitelo zany a mety ho sarotsarotra amin'ny manatratra anazy misy le telo volana afahana miasa en plus zany a manatratrarana an'izay ka tsy maintsy misy tetikasa moa zany a eritreretina na zany ara noho sasany de mety efa azo lazany hoe mety hotratra mihitsiny fa raha ohatra ny indicateur sasany ohatra hoe raha resaka finansy publika ohatra raha ohatra misy ezaka manokana zany a iaraha amin'ny ekipany ministera finansy de mety misy hotratra ihany ny tanjona sasany satria le indicateur telo moa zany a voalohany a mikasika ny ataoko hoe ny performance en gestion de finance publique ny faharoa mikasika an'le intégration an'ny système informatique zany de ny tansona fahatelo a mikasika ny autonomisation amin'ny centre de formation à distance ny atao fotsiny angambany na hoe na tsotratra ara le tansona mba mitsara ihany le indicateur zany aloha zany a de hoe indicateur ray zany le hoe nombre d'indicateur en gestion de finance publique zay nivoaka tamin'ny alalan'ny fanaovana évaluation FIFA voatra raha nytanjona moa de hoe telo no tokony ho tratra ny indicateur mivoatra tratra ho ihany aloha zany tratra mifanahoky misy ezaka manokana irahana amin'ny ekipa ministère en finance de mety mahavita ray na roa en plus zany fa iny zany aloha am'izao fotoana zao de tsy tratra iny performance iny ny indicateur faharoa tsy tratra koa zany a de le fanaovana centralisation ny système informatique iny zany a tsy tratra ny tanjona iny a mety misy antony koa moa zany na tonga anazy tsy ho tratra satria anisan'ny rehefa natao moa zany fanatanterana tetikasa dia hoe aleo mieritreritra zavatra tsara atao amin'ny ho avy fa izay hoe zavatra le eo a no amboamboarina fotsiny ohatra de zay zany anisan'ny privilegiena tamin'ny activité natao hoe aleoa mametraka tsara an'le conception an'le futur système makoa de ny tanjona ray tsy tratra koa moa zany a de ny autonomie an'le centre de formation à distance fa ataoko hoe le vola efa tsy lany zany e no ampiasany fa tsy misy financement vaovao akory le izy le indicateur anakitelo reo mety misy antony manokana velona ankoatra an'le fanazavainao teo tsy natratrara anazy mety hoe commune na tsy azo lazaina hoe performance ny a raha ho an'nytetika asa le izy fa tena hoe performance ny ataoko hoe gouvernement zany mikasika amin'ireo tsy hoe difficulté koa ngamba nle dialogue mila mafisina satria araka ny lazaiko taminareo a ataoko hoe ny partenaire technique izy io zany fiara-miasa amin'ny partenaire technique financier partenaire mametraka standard avoavo ihany ny fanjakana malagasy a mety mbola tsy takatra mbola tsy tonga am'izay tanjona zay hoe ampiakarina amin'le standard avo ny fa ny fomba fiasa nefa ny avantage koa malala ny terrain ny fanjakana malagasy de le dialogue zany a de hoe ampifanijona ny fahaizana an'le standard ambony au niveau international sy ny zava-misy marina sur le terrain eto Madagasikara.